Nazo milina vaovao roa mampandeha azy ny baka izay mampitohy ny fokontany Antafisy Antanandova distrika ny Mahivatanana sy ny kommune Kandreo distrika ny Kandreo. Ny talata lasa teo no fantatra fa nanantontosana ny lanonana fanolorana izany. Volagavoavy sy Tsiry Rakotoarson. Atao amin'ny fokontany Antafy kommune Mahivatanana faharoa distrika ny Mahivatanana faritra Betsiboka no nandraisana tamin'ny fomba ofisialy ny talata teo ny milina roa vaovao mampandeha ny baka izay mampitohy ny fokontany Antafy Antanandova distrika ny Mahivatanana sy ny kommune Kandreo distrika ny Kandreo. Mazaka entana 5 taona eo ity baka no avoazina ary nasiana milina mampiodina azy vaovao ity ary ny ministeran'ny fanajariana an-tany sy ny asavaveto no miandraikitra ny fametrahana izany. Ny fanatsarana ny tambazotra fifamoivozana dia tafiditra amin'ny nivelon-drano nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary ny fanatsarana ny fifamoivozana Andranomamy toy izao dia mampifandray ireo toerana saro-dalana na dia mbola tsy nahitana trangana koronavirus aza ny ao Mahivatanana. Nandritry ny fandalovan'ny ekipa ny ministeran'ny fanajariana an-tany sy ny asavaveto ny Mahivatanana dia nanaroatra nanao fanentanana ny mponina tany amin'ny toerana mba hisoroana amin'ny fianakaniavana aretina COVID-19 no mafisina tao anatin'izany ny tokony hanajana tanteraka ireo fepetra samihafa ao anatin'izao amehana ara-pahasalamana noho ny fisiny ny valana aretina koronavirus izao. Ade izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no nentiko nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'n'ity ariva ity mankasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany ary dia mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompoko lasy tompoko vavy.